Ampidiro ny manaraka. Midira ô! Inona marary anao? Ny masoko. Esory ary ny kilaoty. Hein? Esory ho an'ny kilaoty. Sa sao dia marenina koa nareo ty? Fa ahoana? Fa ahoana ahoana? Ka ka inona no idiran'le masoko marary sy le kilaotiko esorina? Fa ianao ve no dokotera sa za e? Ka. Ah, ah, ten, tena aoka izao ihany dokotera fa ohatran'ny efa salama ihany ah. Ah, fa salama ahoana e? Efa mahita tsara ka. Hmm, vakio ara ty. Ka ka kely loatra anie le soratra de tsy hitako e. Zay, bravo! Mahita tsara kosa kay ianao. Ao ampidirina manaraka. Manaraka ô. Fa ahoana, inona le olana? De tena tsy haiko dokotera fa lasa tsy miteny intsony ty zokiko ty. Fa tsy miteny ahoana? Tena lasa moana mihitsy angambany izy io dokotera. Moana? Sao dia noana hoe? Aa, aiza koa dokotera, efa iray volana mihitsy ange izy no tsy niteny e. Ka sao dia mbola tsy manan-kambara kosa lery e? Eh, dia tsy haiko fa nisy fotoana izy io very vola tamina asa en ligne dia zay nanomboka teo izy tsy niteny intsony. Zany an? Ie. Zao e, ty an, vidinareo amin'ny pharmacie. Fanjaitra? Ie! Fa atao inona dokotera? Ndana fotsiny dia ento iny rapitso e! Eny ariko. Misaotra dokotera. Ty le izy dokotera. Aiza? Ok. Ao mionje ary dia esory ny kilaoty. An? Fa ahoana dokotera? Nga, nga mpanjaitra ny ato? Mpanjaitra? Ka, ka ataonao inona ny kilaotiny dokotera? Hum. Ka. Ah! Ah! Fa ahoana dokotera? Fa ianao nga adala? Aloha zay a. Fa rahampitso indray miverena dia mitondrasa marteau hianatra ny eo tsika. Sao dia tsy rariny kosa dokotera e. Dia any amin'ny quincaillerie mijery a. Ok. Ampidiro ny manaraka zandry e. Ndao, ndao andeha. Eh, jereo hoe ao sao dia mbola misy olona. Eny e, vetivety. Malaky lesy e. Eny hoa. Fihinina foana moa ty mahavariana an'lah amin'ity ordi ity foana e. Miasa ry dada a. Asa? Oui, manao trading. Fihinina koa lesy zany. Asa en ligne e. Hazavao kely hoe. Manara-maso cours-na devise ireny no atao. Tsy azo. Tena ho sarotra aminao mihitsy ny hahazo anazy fa zao angamba e. Hitanao fa ohatran'ny hoe miovaova foana ny prix-n'ny euro sy ny dollar. Dia ny ataoko a, mividy aho rehefa mora le izy a, dia mivarotra aho rehefa lafo, rehefa miakatra ny vidiny. Amin'ny volan'iza lty? Amin'ny volako ry dada fa volan'iza no ampiasaiko eo a! Mba mila manana capital kely Zany ve kosa e! lty tsy vola ariana fotsiny a! Aa ty anie zavatra tena nianarana mihitsy fa tsy raha hoe haihay fahatany e! Taiza? Tamina formation e! Misy bandy hoe Ando kely zay ny anarany ao amin'ny facebook ao a! Fa tena henjana zany raha i trade a! Zany a! Sérieux e! Sady tsy maka vola zany lery fa mampianatsa gratos. Eny e, fa na dia zany ara mba ampio kely ihany fa tsy arako anie lty ity asa ity e! Eny e! Elah zao tokony mba hanao stagiaire koa ato. Stagiaire? Oui! De inona daholo ny asa ataoko amizany? Manao zay zavatra teneniko letsy a! Ohatra? Mitsangàna! Mipetraha! Va chercher! Zany ve le stagiaire? Eka! Kozy ve? Oui! Ah. Tena marina e! Na za zao anie nandalo tamin'izany e! Nataon'olona irakiraka, atao famafana tongotra, rehefa misy zavatra itadiavana anah dia atao. Aa, asa nandevo zany fa aleo za hi-trade am-pilaminana ihany ka, hum, tsy vitako. Tena fizarana tsotsa sy fanampiana ty zalahy fa ho an'ny lisany zay te haka tsaikefa na tena mbola vao hianatsa trading de contacteo ty bandy ty. Tena fanampiana nen'i lery fa tsisy sarany a. Tena hoe gratuit sady amizao koa lery mikarakara concours de trade pro zay ka ho an'ny lisany zay te handray anjara jusqu'à le 16 mai ho avy zao ny farany inscription. Efa reo daholo an ny mombamomba an'le izy a fa mandefasa MP any aminy ianareo a zay liana fa ny inscription dia gratuit. Zany an! Fa iza loatra ty bandy ty e? Tena hoe fanohanana ny trader malagasy le izy an, fa aza tara fa vola be io an! Zahay mihitsy.